Toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alarobia 16 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 17 martsa 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap Tombre hatrany Cap-Est, Anorambaratra, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Andinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.1 hatramin'ny 1.6 metatra. Cap-Est hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.3 hatramin'ny 1.7 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny manakaiky an'i Taolagnaro. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.8 hatramin'ny 2.5 metatra. Isan'ny rano madinika avy atsinanana. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana, somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.4 hatramin'ny 2.5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1.5 hatramin'ny 2.5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adinimpanonjy na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 4.8 hatramin'ny 1.4 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hanorana tandrifindrahona mitsitokotoko mety arahin-kotroka indraindray. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 4.5 metatra. An'onjabe ny manodidina ny 2.5 metatra ny any anaty oram-baratra. Analalava hatrany Cap-Tombre, hanorana tandrifindrahona mety arahin-kotroka. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adinimpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja latsaky ny 1 metatra. An'onjabe ny anaty oram-baratra.